Auka hivavaka isika rehetra tompoko. Andriamanitra raina eny an-danitra amin'ny anaran'i Jesosy ranakao mpamonjy anay no iantsoanay ianao amin'ity androandroany ity. Miantso anao zahay dia mahatsiaro mahampanota-nay. Andriamanitra masina ianao, mifona ka mangataka famelan-keloko aminao zahay. Levony io fahotana io, amarino zahay ka hamasiny. Andriamanitra rainay io, misaotra anao amin'ny anaran'i Jesosy tomponay zahay. Ny asa lehibe fa nataonao taty aminay, indrindra ny namohazanao ny mpanomponao Rangahy Resolamo tamin'ity faritra Isandra ity. Misaotra anao zahay fa ny asa nataonao namohazanao azy dia namohazanao olona maro koa eran'izao tontolo izao. Ny teny sy ny fanahinao ny asa namoha, ary zany teny sy ny fanahinao zany ny teninao rehefa toriana ampombanao ny famantarana dia mandresy lahatra olona maro koa. Andray amin'izay famonjena izay efa vitanao tao amin'i Jesosy zanakao. Misaotra anao zahay mahazo ny androandroany, mbola hahafahanay miaraka mandreny teninao koa. Talaho zay mangataka iandranao hatrany ny fanahinao zay miasa amin'izay teny ambaranao. Tahaka nefa namaboanao fon'olona maro hatramin'izay no iasanao koa amin'ny alalan'ny teny zay ambara ankehitriny, amabo fon'olona maro handray ny famonjena zay efa vita tao amin'i Jesosy. Dia taeo zao toriteny hatao zao mba hiasanao ampebanao anay, anafahanao misalasanana sy ny fiankaniana ty anatinay, anananay toky ny amin'ny fisoloana lehibe nataon'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana. Fisoloanay olombelona mpanota zay tokony ho fata no ny fahotanay, nefa ny solo anay tamin'ny fahafatesanay Jesosy, ary nisangana tamin'ny maty fandresena ny fahafatesanay, andraisanay fanamarinana. Dia taio ny teninao mba hiely ary hipaka ny ampony zay mandre rehetra, ampibebaka fo maro ary hanorina finoana velona, dia finoana an' Jesosy omby tao amin'ny hazo fijaliana ka nisangana tamin'ny maty. Amin'ny anaranao Jesosy andratanay ny vavakay. Amen. Ny fisaoran'Andriamanitra zay efa nirahantsika nanandratra teo zay, ny amin'ny azahoantsika ny androandroany, atafangonantsika sy afahantsika mandre zao tenin'Andriamanitra zao. Amin'ny anaran'i Jesosy koa ny arahabanantsika mahazo ny andro, Jesosy no antony zavatra rehetra, manome fahavelomana antsika, ka tsy fahavelomana amin'ny fomitepo ihany, fa fahavelomana koa satria nomeny finoana ensika. Ny tenin'Andriamanitra zay voalahatra ho toriana ao amin'ny programa dia amin'ny filazantsara masina araka ny Lioka toko fahaefatra. Lioka toko fahaefatra, ny andininy fahatelo amby roapolo hatramin'ny andininy fahatelopolo. Lioka toko fahaefatra, ny andininy fahatelo amby roapolo hatramin'ny andininy fahatelopolo. Dia angaviako mba sokafaneo ihany ny tenin'Andriamanitra voavaky io, afahantsika manaraka tsara ny fanazavana sy ny fampiarana izao tenin'Andriamanitra zao amin'ny fiainantsika. Lioka toko fahaefatra andininy fahatelo amby roapolo hatramin'ny fahatelopolo, nisangantsika hamaky zany amin'ny anaran'i Jesosy tompontsika. Ary hoy kosa Jesosy taminy, ataonareo amiko tokoa zao habolany zao hoe mpanao fanafody sy trano ny tenanao. Zay renay fa nataonao tao Kapernaume dia mba ataovy eto amin'ny taninao koa. Ary hoy koa izy, lazaiko aminareo marina tokoa, tsy misy mpaminany zay akasitrahany eo amin'ny taniny, fa lazaiko aminareo marina tokoa, maro no mpitondra tena teo amin'ny Israely tamin'ny andron'ny Elia, raha nihantona ny andro 3 taona sy 9 ka nisy misary mafy tamin'ny tany rehetra, nefa tsy mba nirahana ho any amin'ny anankiray tamin'ireo Elia, fa ho an'ny Zarefata
any amin'ny tany Sidona hiany dia ho any amin'izay vehivavy mpitondra teny. Ary maro no boka teo amin'ny Israely tamin'ny andron'ny Elisa mpaminany, nefa tsy mba nisy nijovona na dia iray akory aza, fa namana Sirianina hiany. Dia tezitra loatra izay rehetra tao amin'ny sinagoga raha nandre zany, ka nisangana izy dia nandroaka azy hiala tao an-tanàna, ary nitondra azy ho an-tampony avoana ny orenan'ny tanàna mba hazerany amin'ny hantsana. Nefa izy namaky teo afovoany ka dia lasa nandeha. Amen. Aoka hivavaka sika. Ray masinao manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry malalin'Andriamanitra sady voantsy ho masina, ho aminareo ny fahasoavana sy fiadanana avy n'Andriamanitra raisika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Raha atopsika ao amin'ny andininy 720 ny fijerisika dia mba halao sary an-tsaina ny nanjoan'i Jesosy. Ny harany herisetra na ronjironjy nety ny haro sipaka sy daka azy nahazo azy tamin'izany, natao kitosidoha sahala amin'ny olona angalatsa. Hitasika ankehitriny fa raha misy olona trasany mangalatsa dia atao fisaram-bahoaka tahaka an'izany nanjoan'i Jesosy, araka ny hitasika amin'ny andininy 720 ity. Ary raha metraka fanontaniana aminareo aho amin'ny andininy 720 amin'ny jery tsara ao sika, taiza ny seho ny tantara? Tao amin'ny sinagoga no ny seho ny tantara. Ary ny tanàny sinagoga aiza? Ny andininy 440 mamaly an'izany. Nazareta, tanàna nahabe an'i Jesosy, nahabe azy hatramin'ny 70 taonany. Io ny tanàna nisy ny sinagoga. Zao koa ny lazaina amin'ny andininy 720 izay rehetra tao amin'ny sinagoga dia naninona? Tezitra hatramin'i Jesosy izay rehetra tao amin'ny sinagoga. Zany hoe ny jiosy mpiray tanàna aminy, mpiara-mivavaka aminy, tezitra tamin'i Jesosy izy rehetra tao. Fa dia ina loatra ny nataon'i Jesosy nahatezitra amin'ny mpiray sinagoga, ry dia naronjironjy havariny akasana Jesosy. Inona ny nataony? Toriteny no nataon'i Jesosy. Raha jeresika ny andininy 720 hatramin'ny 720. Namaky teny tao amin'ny sinagoga Jesosy, misy polipitra ao anivon'ny sinagoga ao. Dia namaky teny Jesosy ny Isaia 1:2 no novakiny. Ary rehefa vita ny vaky teny dia hoy izy amin'ny andininy 1:20, androany nefa tanteraka eto anatrehanareo zany soratra zany. Teny lazaina amin'izany fa izaho no Mesia, lazay ny fiaminaniana mesenika. Ary izany nataony zany dia lazainy amin'ny andininy 2:20 fa tenin'ny fahasoavana naloaka ny vavan'i Jesosy. Tenin'ny fahasoavana naloaka ny vavan'i Jesosy. Inona ny setrin'izany tenin'ny fahasoavana zany? Dia lazainy amin'ny andininy 2:20 ihany hoe nankalaza azy kanefa nivadika. Vadika zany fankalazana zany ka hoe tsy zanaky Josefa va ity. Nankalaza kanefa ny teny hoe tsy zanaky Josefa ity. Tamin'izay dia mety nanao tahaka izao nitovy taona aminazy ny hoe ina lahy kilonga lahy niarany lalao vovoka tamina io ro atao hoe Mesia. Ary olo zokonjokony mety manao hoe ina lahy zaza memrolombavy eo ro atao hoe Mesia. Hoasana nankalaza nefa nivadika. Zao ny zavatra hitatsika, mifampierigna ny olon'ny fankalala, ka dia veriny hoe izy Jesosy zany andrazoro-mpandrafitra ve ro atao hoe Mesia? Mierigna sady miakany no mialona. Mierigna an' Jesosy sady miakany tsy hamaha Mesia azy, ary misy fialonana koa miaraka amin'izany. Jesosy tsy izay aloaky ny vavan'ny olona ihany no heniny, fa vakiny koa na ny ao am-potsy miloaka aza.
ka namakiny ao am-potsy miloaka Jesosy eto zavatra roa nyvakiny Jesosy tao am-pondreo olona zay nanatrika azy tamin'izay voalohany mitady famantarana izy ireo tanteraho eto aminay ny famantarana io no satria lazaina fa Isaia 1:20 lazaina tanteraky eto tanteraho hitanay ny voalaza ny Isaia 1:20 dia hino anao ho Mesia zahay io no tadiavina faharoa mitaky zo taninao ty tany tika mba ataova eto koa ny asoa nataonao tahaka nataonao tany Kapernaum mitaky ho mananjo amin'i Jesosy satria mpiretanana aminy izao ny zava-misy amin'ny fotoana ny fifidianana na fifidianana ara-pirenena io na ara-piangampanjakana io na ara-piangonana misy olona dia ny hoe fidiora ranona fa igny ro avy aty amintsika dia mba hagnasoany tanytsika fitiavan-tegna zany fa tsy hoe inona no ampandrosony olona rehetra iza no ampandrosony olona rehetra fa fidiora ranona fa avy aty amintsika dia mba hagnasoatsika iny ro azahoantsika tombosoa fa sy ny tombosoan'ny olona rehetra zany nahazo ny olona tao Nazareta ny hoe mba mananjoa ngay fa ngay raha tanàna aminao mba ataovao aminay eto koa ny tany nataonao tany amin'ny tany hafa marary ireo olona ireo ka mila mpanao fanafody ny hoe mpanao fanafody lazany eto dia dokotera ka Jesosy ny dokotera misabo azy ireo amin'ny areti-panahy mahazo azy fa nitakin-jareo dia hoe tahaka ny fagnasitragna nataonareo tany amin'ny tany toerana hafa agny mba ataova eto koa fa Jesosy eto mpanao fanafody dokotera misabo ny areti-panahy mahazo azy ireo hoy ny iresika fo marary dia saboy ny ahy-po vonoiny io hirasika fisaboana fo marary ny fiankaniana marary ny fialongana marary ny sifinoana marary ny fitiavatena io no ataon'i Jesosy eto averiko ndray mandeha fo marary ny fiankaniana marary ny fialongana marary ny sifinoana marary ny fitiavatena io ny saboin'i Jesosy eto amin'ity tenin'Andriamanitra saboiny miaraka reto reo aretina zay lazaina hoe fahabokan'ny fahotana lazain'i Jesosy fa mpaminany izy ny atao hoe mpaminany dia olona mitondra ny feon'Andriamanitra ny sitrapon'Andriamanitra ny faminaniana dia toroteny fa misy olona amin'izao fotoan'izao milaza hoe ny tao mpaminany dia ny olona mahafantatra ny zavatra la ho avy ihany fa ny atao hoe mpaminany dia olona mitondra ny feon'Andriamanitra mpitoroteny faminaniana toroteny io no lehibe natao rasa lehibe nataon'i Jesosy tao Nazarety asa lehibe zany lehibe noho ny famantarana lehibe noho ny fahagagana lehibe noho ny fanasitranana zay nataony tamin'ny toerana hafa ny tao Nazareta no nahazo ny tena izy dia ny toroteny fa ny hafa famantarana nataony tany ry havana fahakapanahy lehibe mbola afafy ny devoly isarian'ny olona ny amin'ny ataon'ireny mitonona azo fiangonana kanefa manao fampandanan-diso ny fahagagana ao izy ireo hoe zahay tsy mitory tsy misy pirofo dia fahagagana sy famantarana no every no zava-dehibe ary zany no itaoman'ny olona ka maro amin'ny loteranina zay ritoriana marina ny ten'Andriamanitra no mitaky hoe nahoana ny fiangonantsika tsy mba mahavita fahagagana to milaza hoe mba manao fahagagana moa nareo pastory io dia ho tamana ato ngay fa raha tsy zay dia andeha ho agny amin'ireny mpanao fahagagana regny zahay zany no toa feon'ny olona amin'izao ny tsara ho fantatra ry havana dia zao Jesosy raha miteny momba ny famantarana hanaraka zay mino amin'ny marika 5:20 dia ny zavatra lazain'i Jesosy voalohany eo vaindohan-rahany Jesosy ny olona dia ny hoe hitory ny filazantsara marika 5:20 ny andiny 10:20 hoy Jesosy taminy mandehana n'izao tontolo zao nareo ka manavoinina hoe mitoria ny filazantsara ny olombelona rehetra io ny vaindohan-rahany Jesosy ny olona
mantehana am'izao tontolo zao mitondra filazantsara zay mihitsy atao batisa no vonjena mitory filazantsara manao batisa fa inona no ilazany fanasitrana ny famoahana deminia ahoana nilazany azao izao famantarana zao no anaraka izay mino famantarana manaraka ny mino ny toriteny ny famoahana deminia sy ny fanasitranana sy ny fahakakana maro samihafa ny famantarana manamarina ny teny torina ka sy mba be koa ina Jesosy hoe asio famantarana eto Jesosy amin'ity herinandro ity satria dia misy hoe herinandrony tahaka an'izao herinandrony fanasitranana tehibaiko ny Jesosy hoe asio famantarana fa ny an'i Jesosy dia zao mitory teny dia hamarininy amin'ny alalan'ny famantarana amin'ny asa ny toriteny zay tao ka famantarana manamarina ny teny torina tena misy famantarana maro ampanarahany Jesosy ny raha-pifoazana raha ny fifoazana ato amin'ny fiangonantsika ny misy no resahany zany no miandoha avy amin'ity toerana sotanany ity fa nanao asa famantarana Andriamanitra tamin'ny toriana ny teny ka maro ny olona baba torina ny teny miasa ny fanahy misy famantarana misy fanasitranana maro dia mambabolona ary mandrakandroany dia mbola mpanarahany Jesosy ny fifohazana ty famantarana ity fa zay mitory teny dia asiany famantarana maro ny olona sitrana dia miorina ny fiangonana maro samihafa amin'izao fotoana zao fanomezam-pahasoavana ny menantsika zany ary ny fiangonana miorina avy amin'ny asa mpifoazana dia azo lazaina hoe tena fiangonana tokoa satria tsy mahafantatra fa tsy Jesosy irery ihany fa izao sy ny famantarana ny fahagagana no rangaranga ary sy zany metao vaindohan-draharaha fa mitory teny dia ny amin'i Jesosy ilay vomby tamin'ny ady fijaliana ka nitsangana tamin'ny maty mazava tsara ny soratry Paoly apôstôly amin'ny Koritianina voalohany toko voalohany ny andininy faharoa amby roapolo hatramin'ny fahatelo amby roapolo Koritianina voalohany toko voalohany andininy faharoa amby roapolo hatramin'ny fahatelo amby roapolo zao ny teniny eo fa ny Jiosy mila famantarana ary ny Jentilisa mitady fahendrena fa izahay kosa mitory any Kristy voahomby tamin'ny hazo fijaliana dia fahatafi-tohinana amin'ny Jiosy fahadalana amin'ny Jentilisa fa izahay kosa mitory any Kristy voahomby tamin'ny hazo fijaliana io no nitorian'i Jesosy ary amin'ny Koritianina voalohany toko faharoa andininy faharoa izy zao ny teniny ny sy nahafantatra zavatra hafa teo aminareo afa tsy Jesosy Kristy indrindra fa izy voahombo tamin'ny hazo fijaliana izahay mpitory teny kosa milaza fa raha tsy renareo amin'ny tory-teninay Jesosy voahombo tamin'ny hazo fijaliana raha sy mitaonanao tokony fisoloany Jesosy tamin'ny hazo fijaliana zay dia hoe saizy zany tory-teninao zany raha mitory an'izany Jesosy voahombo tamin'ny hazo fijaliana fisoloana ny mpanoto zany no atao hoe tory-teny izay fiangonana tsy mitory an Jesosy voahombo tamin'ny hazo fijaliana tsy sangana tamin'ny maty dia aza mandeha hagny aza mihoagny dia ny hazo fijaliana dia tao talaky maso mandrakarivo fa inona moa no dikany na asan'io hazo fijaliana io atao hitan'ny maso fameloman-tsoratra ny fisoloan'i Jesosy ianao va mahita hazo fijaliana ao dia hoe teo ny soloan'i Jesosy ahy fameloman-tsoratra ny fisoloan'i Jesosy ianao ny ampisehoana aminao ny hazo fijaliana amin'ny toerana rehetra indrindra fa ao amin'ny fiangonana ka naiza misy azy ny maso mahita hazo fijaliana velo soratra ao am-ponao ilay fisoloan'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana ny tao Nazareta ny tenany jeron'i Jesosy amin'ny mahampaminany azy mahampitory teny azy ny toerakafa dia namantatra ny mahamesy azy amin'ny alalan'ny famantarana fa ny tao Nazareta no nanaova ny fanambarana ofisialy anao fanambarana ofisialy izy amin'ny fomba manetriketrika ny mahamesy azy izy tenany
no fanambarana fa tsolokafa tao Nazareta. Izao natao Jesosy zao dia fahatanterahan'ny fombafomba tao amin'ny testamenta taloha. Tao amin'ny testamenta taloha, tao amin'ny tempoly tao Jerusalema. Tao Jerusalema ihany nisy tempoly fa ny sisa tany velany dia tao sinagoga. Tamin'ny tempoly tao Jerusalema dia nisy ny atao hoe vata fiara zay nisy ny lalàna mariky ny fanatrehan'Andriamanitra. Teny io nisy ny didy folo, nisy vata fiara tao. Fa tany amin'ny sinagoga dia nisy polipitra teo fovoany mariky ny fanatrehan'Andriamanitra. Io ny sanganan'i Jesosy tao Nazareta. Polipitra teo fovoan'ny fiangonana ny sinagoga tamin'izay. Ka ny teny no anatrehan'Andriamanitra ny olony amin'ny fanompoam-pivavahana. Manatrika sika amin'ny alalan'ny teny Jesosy amin'ny fanompoam-pivavahana. Jesosy ilay teny tonga nofo no anatrehan'Andriamanitra ny fiangonana. Manatrika ny fiangonana amin'ny alalan'ny Jesosy tonga nofo Andriamanitra. Jesosy eo fovoan'ny fiangonana no mahafanompoam-pivavahana ny fanompoam-pivavahana. Araka ny tenin'i Jesosy amin'ny Mateo 8:20 zay lanitsika tsenjeritra hoe naiza iangonany roa na telo amin'ny anarako dia ho fovoany aho. Naiza iangonany roa na telo amin'ny anarako dia ho Jesosy eo afovoany mpivory amin'ny alalan'ny teny no mahafanompoam-pivavahana ny fanompoam-pivavahana. Raha tsy misy teny zany ao dia tsy fotoam-pivavahana. Fa Jesosy ilay teny tonga nofo eo amin'ny fovoan'ny mpivory amin'ny alalan'ny teniny no mahafanompoam-pivavahana ny fanompoam-pivavahana. Ary na dia efa tsy eto azy izy dia manatrika asika amin'ny alalan'ny teny ao amin'ny fanompoam-pivavahana. Sy ny fisian'ny fahagagana amin'ny fivoriana no mahazava-dehibe fa ny toro-teny zay fanatrehan'i Jesosy. Io no mahazava-dehibe ny fotoam-pivavahana anankiray. Antitra terika zany fa misy fiangonana milaza azy fiangonana hitako amin'ny tele ao tsy misy toro-teny fa dia fanasitranana no ataony eo, anaovana fampisehoana, dia filazana fa izaho dia narary toy izao dia izao aho sitrana. Zay no atao, zay no atao hoe fotoam-pivavahana. Tsy misy toro-teny fa dia milaza hoe mijoro vavolombelona, narary tahaka an'izao dia sitrana an'izao. Lazaina pahabe maso fa tsy hanompoam-pivavahana zany. Raha mbola misy voasariky zany dia ampiasa ny teny eo amin'izay kely toko fa 3 afaka amin'rano zany olony zany satria ambarakarihary. Fa ny fanompoam-pivavahana atrehiny Jesosy amin'ny alalan'ny teny, ary ny teny na ny vakina na toriana no mahafanompoam-pivavahana ny fotoam-pivavahana, fa tsy fanasitranana na fahagagana fotsiny amin'izao. Ny tao Nazareta nisehon'i Jesosy filay teny tonga nofo, nefa io nilazana hoe tonga tany amin'ny azy izy fa ny azy tsy nanao inona, tsy nandray azy. Tao Nazareta no nisehon'i Jesosy filay teny tonga nofo, nefa tonga tany amin'ny azy izy fa ny azy tsy nandray azy. Ny mpaminany tsy akasitrahana amin'ny tany hoy Jesosy. Tsy akasitrahany ny olona miaraka amin'ny olona zatra azy ny faminaniana. Ilay olona ny zatra azy, iankaniany, iregnany, dia tsy akasitrahany koa ny teny toriny, ny toro-teny ataony. Izao fandroahana ny Jesosy ala tao an-tanàna izao dia sary hita maso ny amin'ny fandavana ny teny fahasoavana alohan'ny vavany. Laviny ny teny fahasoavana alohan'ny vavany Jesosy dia Jesosy no naronjoronjy havary ny akasana, fandavana ny tenin'ny fahasoavana zany. Koa na tsy misy Jesosy hita vatana haronjoronjy tahaka ny tany Nazareta tamin'izay, Jesosy atao kitosy-doha na sa misy azy, ny fandavana ny teniny dia fandroahana ny Jesosy zany. Koa raha misy mikiry amin'ny heviny ihany tsy mandray ny tenin'i Jesosy, tsy mino ny tenin'i Jesosy, dia mandroaka ny Jesosy zany, manositosika ny Jesosy akasany zany. Zay mandany ny tenin'i Jesosy tsy mino ny teny, manao sinisinina ny teniny, dia manosika ny Jesosy akasana na dia tsy manosika azy amin'ny vatana azy ankehitriny. Nisy fitokisana amin'ny fisolohan'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana ho han'ny famonjena amin'ny fahotana,
dia fanositosehana an Jesosy zany, fandroana an Jesosy zany. Ny fitadiavana fahagagana vao hino an Jesosy, fandakana an Jesosy zany. Nisy fanaovana aloha laharana ny teny ny Jesosy, favariana amin'ny zavakafa. Atao ny toriteny dia mety telefônina ny mahavariana na mivoaka farany zavatra tsy zakany fokony mahita olona ny toriteny dia lasa namana sinisininy zany. Fandroahana an Jesosy zany. Fa rehefa miteny Jesosy dia mihaina. Ray aman-dreny eto ambonin'ny tany zao aza magnanasa anao mitarogna magnanasa dia satoka agnandrindriny ngamba fahatafitohinany zany. Jesosy miresaka miteny ilaozanao mivoaka, fandroahana an Jesosy zany, fanaovana sinisinina an Jesosy zany. Mihevitra zay atafita ny hafatra teny ampitainy Andriamanitra, ka efa fomba fiasany ny maniraka mpaminany hiasa tsy amin'ny tany. Efa fomba fiasan'Andriamanitra hatramin'izay tsy maniraka mpaminany hiasa amin'ny taniny izy. Ohatra roa ny resahany eto, Elia sy Elisa, tantarain'ny testamenta taloha io, ary fantatry ny olona tao Nazareta tsara, io no ohatra lazainy eto. Elia nanao fahagagana, namonjy mpiteratena, mpitondra tena tsy ho faty, mosary taiza. Elia nanao fahagagana, namonjy mpitondra tena tsy ho faty, mosary taiza, tany Zarefata, any Sidona io. Elisa nanadio aniza, namana boka taiza, tany Siria. Tsy amin'ny Josy mpiray firenena aminy, fa sany amin'ny tany Jentilisa no nanaovany Elia sy Elisa zany fahagagana na famantarana zany. Mandrakandroany dia zany ny fomba fiasan'Andriamanitra, ka niraky ny fiangonana tsy miverina miasa amin'ny fiangonana niraka azy. Misy zay iraky ny filiavana soatanana dia tsy miverina amin'ny filiavana soatanana izy mandeha amin'ny toerana hafa agny. Nahoana no lavy amin'ny toerana lavitra irahan'Andriamanitra toriteny, tsy amin'ny toerana nahabe azy fa toerana lavitra. Io no tenen'i Jesosy mpaminany tsy akasitrahana amin'ny taniny, mba tsy hanaovany tanana nahabe sinisinina ny tenin'Andriamanitra ka hanamelohana azy. Satria raha manao sinisinina ny tenin'Andriamanitra ny olona dia meloka anatrehan'izany teny zany, ka mba tsy hanamelohana ny olona, satria ataony sinisinina ny tenin'Andriamanitra raha le olona mahazatra azy no toriteny, dia fomba fiasan'Andriamanitra ny maniraka ny mpitoriteny miala amin'ny toerana zay nahabe azy. Ary raha misy miteny hoe aiza ny zanaky ty fiangonana ty tsy mitoriteny eto fa vahiny ro eto, dia valian'i Jesosy eto zany, teny Jesosy mamaly zany, teny Jesosy eto mamaly zany. Izao no maresika, tsy ny teny entiny iraka no tsy mandaitra amin'ny taniny, fa ny olona no tsy andairany noho ny toetrany, mialona sy mierigna miakany raha olona mahazatra azy ny toriteny. Tsy ny teniny tsy misy heriny fa ny olona no misy toetra ratsy, ka mba tsy hahatonga ny olona handany ten'Andriamanitra mamelony ten'Andriamanitra dia alefan'Andriamanitra ny toerana hafa ny mpitoriteny, fandavana mitondra fanamelohany ny vokatra. Ka izany tsy naon'Andriamanitra anerahany mpitoriteny amin'ny tany nahabe azy. Tsy te hanameloka ny olona izy, fa te hamonjy. Io ny fikaren'Andriamanitra. Kanefa rehefa tsy akatoavina ny teny dia manameloka azy. Ny teny rehefa tsy akatoavina dia manameloka. Koa amin'izay toriana ny tenin'Andriamanitra besaka, nefa toerina amin'izany toerany zany koa ny sehoany herisetra besaka. Amin'izay toriana ny tenin'Andriamanitra besaka ka toeriny olona, dia zany toerany zany koa ny be herisetra indrindra. Ka azagaga fa zany mahatonga ny herisetra besaka aty amin'ny faritry Sandra. Aty Sandra
notoriana nintohan'ny fifoazana teto Madagasikara. Nefa toherin'ny olona zany teny zany, tsy raisiny zany, tsy akatoaviny zany, aty Sandra koa no malaza rasy amin'ny asan-dahalo. Amin'izay toriana besaka ny tenin'Andriamanitra ka sy ekenatra ny tenin'Andriamanitra zany, amin'izany toerana zany koa no isiany herisetra tahaka ny hatra amin'i Jesosy, anaovana herisetra Jesosy tao Nazareta, satria nitoriteny betsaka tao izy. Ry havana malala, manana mpanohitra hatramin'izay ka mandraka androany ny teny sy ny toriteny. Manana mpanohitra hatramin'izay io mandraka androany, toherin'ny olona ny teny sy ny mpitoriteny. Ao koa sao anisany mpanohitra ny teny ianao vao mpakato. Mampahery ny fiafaran'ity tantara ity, fa nararonjironjy havarina ankady aza Jesosy dia tsy voavarina agny, tsy lasa agny. Ny zavatra hita eto izao, tsy fantatra ny zavatra nitrangana ny mason'ny olona nataony tsy nahita na izy ny lasa tsy hita, na ny olona nahita fa dia nivagnavagna teo mady tsy afaka nanao ino. Naronjironjy Jesosy havariny akasagna nefa dia namaky teo afovoany hoy Jesosy, hoy ny teny eto. Tsy fantatra. Fa izao maneho ny mahasotoa azy Jesosy eto. Na manao ahoana hetraketraky ny devoly, maniraka olona hanao sinisinina ny teny, hanenjika ny mpitoriteny, io dia misy olona irahany devoly mihetraketraka hanao herisetra mpitoriteny. Na manao anahoana zany fetraketraka zany dia zao sarovy, tsy toha Jesosy, tsy misy mahalaza tiany atao. Ny tantara dia manamarina fa nidorana ny Baiboly nefa tsy levina. Ka na manao hoana paikady ny antikristy te hanafoana amin'ny filazantsara, tsy toha Andriamanitra, tsy tohatra ny fitorian'ny filazantsara fa tsy maintsy mitombo. Ry havana, tsy toha ny tompontsika Jesosy, tsy misy mahalaza tiany hatao ny hiratsika. Handositra mitahitra ny fahavalonao ny hiratsika. Aoka sy voasaka ny hetraketraky ny devoly eo ampanatanterahana ny iraka isika, fa Jesosy tsy mbola soahany ny teny hoe indro zaho mombonareo mandrakariva mbarabatonga ny fahatapelany zao tontolo. Tsy mbola soahany Jesosy zany, mbola ampihariny mandraka kehitriny. Ka ny tanany sy toa no hamonjeny anao. Voninahitra ny Andriamanitra rasanaka ary fanahy masina rehetra mitaro indrindra ko mandrakizay. Amen. Raisy ny fitahiana. Amina rehetra ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo sy ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana amin'ny fanahy masina. Amen. Bye.
Ivavaka isika rehetra. Misaotranao indray izay ry Andriamanitra ray zanaka sy fanamasina. Noho ny fitiavanao anay, ny tantananao, ny dianay sy ny kiarakaranao ny fiainanay, mahatratra ity isan-keritaona taona 24 ny toby lehibe so tanàna sy ny zanaka ny fifoazana rehetra momba izany. Misaotranao izay fa ny fitiavanao anay, ho fanamboaranao anay, ho fahamananao anay amin'ny alalan'ny teninao, na vakiny zany, na toriny zany, na alahatra zany, na ampianarina, mbola hanomezanao anay zany tompo-potoana zany, ahafahanay miona aminao amin'ny alalan'izany isan-keritaona izany. Misaotranao ihany koa fa na dia ao anatin'ny aloko ny fahafatesana, aza no misy anay ankehitriny, na dia mangiry firy sy ory vokatra izany aza izahay, dia velominao aty anatinay ny fanantenana miorina aminao, lay marina sy mahatoky sady maharitra mandrakizay. Ny fanahinao masina no angatahanay hiasa mahery aty anatinay, hamelona sy ampitombo ary ampaharitra izany fanantenana izany aty anatinay. Fanantenana miorina amin'izay nataonao tao amin'i Jesosy Kristy sy ny azo fijaliana zany. Dia tainao ary ny fivoriana izay tanterahanay, taio ny teninao izay vakina sy toriana, alahatra ary ampianarina mandritra ity fotoana ity. Taio ny zanaka ny fifoazana rehetra, mba ho velony ny fanahinao tokoa izy, mandra-patongany any aminao fa tsy hoe mandra-pahatrarany ny isan-keritaona amin'ny manaraka indray. Eo amin'ny lalanay mizotra makany aminao, izany fanahy izany no hamelona anay, izany fanahy izany no hitaridalana anay. Dia izay fantatrao fa mahasoa ny tena sy ny fanahinay ary, tanterao aminay araka ny habeny ny famindrahamponao fa amin'ny anaranao Jesosy Kristy Manankirevany Nazareta ao nangatahana izany, misaotra Jesosy eo. Amen. Arak'izany ry havana dia isaorantsika Andriamanitra, noho ny fitiavany antsika, ampahatrarany antsika indray ity isan-keritaona ny toby lehibe soa tanàna ity amin'ity taona 2020 ity. Misaotra n'ireo ray aman-dreny ao amin'izany toby lehibe zany, izay manome anjara fampianarana ho antsika amin'izao. Ho tahin'Andriamanitra izy ireo, ho tahin'Andriamanitra ihany koa isika rehetra izay mandre izany fampianarana izany, ho tonga fiaim-piainantsika tokoa zany, araka ny tenin'ny ray aman-dreny izay fitaovana teo ampilan'ny tanan'Andriamanitra namoaza ny olona maro teto amin'ity toerana ity ny hoe tsy hay ny soratra masina raha tsy hiainana. Dia ho tahin'Andriamanitra isika rehetra tompoko. Ny anjara fampianarana ho antsika amin'ity androany ity dia raha antsika rehetra mahita ao amin'ny epistily soratan'i Paoly ho an'ny Romanina toko 9, ny 9:20 ka hatramin'ny 7:30. Ny Romanina toko 9, ny 9:20 ka hatramin'ny 7:30. Andeha hovakitsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo izany. Fa ataoko fa ny fahoriana amin'izao andrakehitriny izao dia tsy tokony hoariana hoharina amin'ny voninahitra izay aseho amintsika. Fa izao zavatra ary rehetra izao dia samy maniry fatratra ka miandry ny fampisehoana ireo zanak'Andriamanitra. Fa izao zavatra ary rehetra izao dia nampanekena ny zava-poana, nefa tsy noho sitrapony fa noho izay nampanaiky azy, sady nahazo fanantenana koa fa izao zavatra ary rehetra izao aza dia ho fitsorana amin'ny fanandevozana, dia ny fahalovana ho amin'ny fahafahana izay momba amin'ny voninahitra ireo zanak'Andriamanitra. Fa fantatsika fa izao zavatra ary rehetra izao dia miarana misento sy miara-marary toy ny efa hiteraka mandraka ankehitriny. Ary tsy izany ihany fa isika koa na dia manana ny voaloham-bokatry ny fanahy azy, eny isika aza dia misento ato anatintsika miandry ny fananganana anaka, dia mifanavotana ny tenantsika. Fa ny fanantenana no namonjenantsika, nefa ny fanantenana hita dia tsy mba fanantenana intsony. Fa ahoana no mbola anantenan'ny olona izay efa hitany?
fa raha isika manantena izay tsy mbola hitantsika dia miandry amin'ny faharetana. Ary toy izany koa ny fanahy no namonjy ny fahalementsika, fa tsy fantatsika ny vavaka tokony ataontsika, fa ny fanahy no mifona amin'ny fitarainana tsy azo tononona. Ary izay mandinika ny fo no mahalala ny hevitry ny fanahy, satria araka an'Andriamanitra mifonany ho an'ny olona masina. Ary fantatsika fa ny zavatra rehetra dia miara-miasa soa izay tian'Andriamanitra, dia izay voanjo araka ny fikasany rahateo. Satria izay fantany rahateo no nitendreny koa hitovy endrika amin'ny zanany, mba ho lamatoa amin'ny rahalahy maro izy. Ary izay nitendreny no nantsoiny koa, ary izay nantsoiny no hamarininy koa, ary izay no hamarininy no nomeny voninahitra koa. Inona ary no lazaintsika ny amin'izany zavatra izany? Raha Andriamanitra momba antsika, izy ao nahatohitra antsika. Izy tsy niaro ny zanany lahy, fa natolony hamonjy antsika rehetra izy, tsy omeny antsika miaraka amin'ny maimaim-poana koa fa ny zavatra rehetra. Izy no hiampanga ny olom-bofidin'Andriamanitra. Andriamanitra no manamarina azy. Izy amin'ny manameloko. Kristy Jesosy no efa maty, eny, sady nitsangana tamin'ny maty koa, ka mitoetra amin'ny tanana ankavanan'Andriamanitra mifona ho antsika. Izy no asaraka antsika amin'ny fitiavan'i Kristy. Fahoriana va? Sa fantrana, sa fanenjehana, sa mosary, sa fitanjahana, sa lojo, sa sabatra. Araka amin'ny voasoratra hoe, fa noho ny aminao no namonoana anay mandrakariva toy ny ondro vonoina ny fijery anay. Kanefa amin'izany rehetra izany dia manoatra noho ny mpandresy isika amin'ny alalan'ilay tiantsika. Fa mahatoky aho fa na ny fahafatesana, na fiainana, na anjely, na ireo fanapahana, na zavatra kehitriny, na zavatra ho avy, na hery, na ny ambony na ny ambany, na inona amin'izao zavatra ary rehetra izao, dia tsy asaraka antsika amin'ny fitiavan'Andriamanitra izay ao amin'ny Kristy Jesosy tombontsika. Amen. Arak'izany ry havana dia izany tenin'Andriamanitra hitantsika amin'ny Romanina toko fahavalo andininy faha 20 ka hatramin'ny 7 zany, 7 zany, no perekopa izay anjarantsika amin'izao fampianarana izao. Andeha ampitondraintsika ny lohateny hoe fa Kristy Jesosy no fanantenantsika izany perekopa izany, satria mahafintina ny hafany rehetra izany lohateny izany. Fa Kristy Jesosy no fanantenantsika. Io fehezanteny io dia hitantsika feno ao amin'ny Timoty voalohany toko voalohany andininy voalohany tapany B. Ao no ahitantsika ny hoe Kristy Jesosy fanantenantsika. Ao amin'ny Timoty voalohany toko voalohany andininy voalohany tapany B ity dia amplaharina ny fehezanteny hoe Kristy Jesosy mpamonjy antsika sy ny hoe Kristy Jesosy fanantenantsika. Ara-pitsipitenenana ry havana Grika dia fehezanteny mitovitovy hevitra ireo anankiroa ireo. Zany hoe tia ampoly ambara fa amin'ny mahampamonjy antsika an Jesosy no maha fanantenantsika azy. Resantsika izany ry havana satria misy ilantsika azy amin'ny fanazavantsika ny perekopa izay ampianarina antsika amin'izao fotoana izao. Raha somary mba mitodika kely amin'io Timoty voalohany io isika dia izao no azontsika ambara. Fotopototry ny fiainana mahapastora na ny fiainana mahampiandry sy ny asa fanompoana rehetra izay ataony ny hoe Kristy Jesosy fanantenantsika. Ny fananana an Jesosy ho fanantenana, ny fananana an Jesosy Kristy sy ny asany teo amin'ny azo fijaliana ho fiorenany ny fanantenana. Izany no mampizotra arak'izay ikindren'Andriamanitra azy ny asa izay iantsoany sy ampanaovan'Andriamanitra ny mpanompony rehetra. Raha ataontsika lohatenin'ity perekopa ity zany dia ny famalina ny fanontaniana hoe inona tokoa moa no hevitry ny atao hoe fanantenana raha araka fampianarana soratra masina azy. Inona no ambaran'ity perekopa ity mahakasika an'izany fanantenana izany? Inona ny filazantsara ho antsika ambaran'izany raha ohatra ka fehezintsika amin'izany teny hoe fanantenana ho antsika izany ny hafany rehetra? Ny famalina an'izany fanontaniana izany ry havana no andeha hamelabelarantsika izao fampianarana izao, zany hoe
afototsika amin'ny fanazavana ny teny hoe fanantenana arak'izay ampianarana soratra masina azy ny fampianarana zay atao amintsika amin'izao. Ny voalohany ary dia andeha mba hojerentsika ihany satria zany Roma zany zany fiangonana tany Roma zany zany kristianina romanina zany dia atao anatin'ny tontolo greko-romanina zay mahafantatra ny ideolojia na ny filozofia na ny kolotsaina mahakasika an'izany fanantenana zany. Zay nitenena Paoly mahakasika an'izany noho izany dia tsy maintsy hijerentsika ny hoe nanahoana izany fanantenana zany araky ny fieveran'ny greko-romanina azy tamin'izay fotoan'izay. Ny teny fototra grika hoe eto ihany no miteny grika anankiray elpis no nadika hoe fanantenana, manane ny heviny hoe izay antenaina ihany koa zany na koa hoe izay vokatra tsara kasaina na andrasana amin'ny ho avy ho fanatsarana kokoa ny fiainana, na izay zavatra tsara lavitra hoentiny ho avy eo amin'ny fiainana ankehitriny koa anefa izany. Ity farany ity no hevitra zay azontsika velarina eto amin'ity perikopa zay anjarantsika ity. Teo amin'ny tontolo greko-romanina ry havana dia ireo filozofa ngezalahy tamin'izany fotoana zany no tena nampianatra mahakasika an'izany ideolojia na filozofia ny fanantenana zany. Tahaka an'izany ohatra ry Platon sy ny sisa. Zao ny fampianarana tamin'izay fotoana izay. Ny fisian'olombelona na ny fizian'olombelona eto an-tany dia tsy faritan'ny fanekeny izay miseho ankehitriny na arafitra izay miseho teo aloha ihany, fa volavolainy izay antenaina amin'ny ho avy ihany koa. Averiko indray mandeha. Ny fizian'olombelona eto an-tany dia tsy faritan'ny fanekena izay miseho ankehitriny ihany na arafitra izay miseho teo aloha ihany, fa volavolainy izay antenaina amin'ny ho avy ihany koa. Ny fanantenana izay hoentiny ho avy dia ny ainana tamin'ny izao ankehitriny izao mba hitondra fampahirezana, mba hitondra fampiononana, indrindra manoloana ny fahoriana sy ny fahasarotana izay nitranga teo amin'ny fiainana vokatry ny lasa na ny vokatry ny entiny ankehitriny. Zany hoe raha misy fahoriana nentiny lasa teo amin'ny fiainana na entiny izay miseho ankehitriny eo amin'ny fiainana dia zao ny fanantenana izay hoentiny no avy no nampiononana nampahirezana ny tena tamin'ny alalan'izany. Tsy misy anefa ry havana mahafantatra izay avoky ny ampitso. Mety ho tsara zany kanefa mety ho ratsy koa. Zany hoe tsy mifototra amin'ny zavatra azo antoka sy marina ary maharitra ny fanantenana izay entiny ho avy araka fampianarana reto filozofy reto. Indrindra moa rehefa nankinina tamin'ny hery sy ny fahaizan'olombelona izany. Izay nantenaina mako dia mety ho tratra na tanteraka kanefa tsy maharitra. Mety tsy hisy mihitsy koa anefa rehefa tonga ilay fotoana izay niandrasana azy. Raha mampiasa ny fomba fiteny malagasy sika dia mety ho toy ny valala teny an-danitra ihany zany, na dia nasiana sira azy dia tsy azo. Mety ho toy ny ariary-zato izay nofon'ny fisina tao am-pandriana ihany zany, na dia nofon'ny fisina aza tsy tonga tao anatin'ny paosy. Raha izany dia mazava ho azy fa tsy voatery hitondra fiononana sy fampiononana ary fampahirezana mandrakariva ny fanantenana raha ny fampianaran'ireto filozofy reto azy no ambara. Hoy ny fitentsika hoe indraindray izay nantenain-kaniriny dia vao maika mampivandravandra azy. Zay ny fampianarana momba ny fanantenana teo amin'ireo fiarahamonina romanina zay nisy ny fiangonana nanoratana izao epistily izao. Fa raha izay ny teo amin'ny romanina, nanahoana kosa teo amin'ny jiosy, manahoana ny fampianarany testamenta taloha izany. Izany koa no idirantsika amin'izao manaraka izao.
ankapobeny momba ny fanantenana araka ny fampianaran'ny testamenta taloha azy. Ao amin'ny testamenta taloha ry havana dia misy voambolana hebreo maromaro nadikan'ny soratry ny tete amin'ilay niteneniko teo ambony hoe elpis zay nadika hoe fanantenana. Eto koa ngamreto ny tononiko fa tsara ihany mba lalantsika azy. Misy ny natao hoe bata, misy zany iahal zany, misy ny kawa, misy ny tikoa. Reo zany samy nadika amin'ny teny grika hoe elpis ary nadika amin'ny teny malagasy hoe fanantenana avokoa. Ao amin'ny tete ry havana, ao amin'ny testamenta taloha, izay antenaina, izay banjiny fanantenana dia Andriamanitra sy izay nataony. Izay ny banjiny fanantenana. Araka ny Jeremia mpaminany azy, dia izy Andriamanitra mihitsy no lazainy fa fanantenana. Hitantsika izany ao amin'ny Jeremia 7:7. Ny fitiavany amin'ny maha Andriamanitra azy, izay fitiavana mafiorina no fanantenana. Ny teniny amin'ny mahatenin'Andriamanitra marina sy mahatoky sady maritra mandrakizay azy, izany no fanantenana. Hitantsika izany ohatra ao amin'ny Salamo 7:7, 7:7 sy ny sisa. Izay koa no mamaritra ny maha izy azy sy ny kalitaon'izay antenaina raha ny testamenta taloha no mampianatra azy. Ny tsara indrindra araka an'Andriamanitra zany. Mifototra amin'ny fanambarantena ny aza ny fanantenana dia ny fanambarantena izay fonosiny anarana hoe Jehova na Yahvé, ny dikany lay hatrizay ka ho mandrakizay, araka ny Exodus 7:4. Andriamanitra ny fanantenana, Andriamanitra zay fanantenana dia ilay hatrizay ka ho mandrakizay. Midika zany ny fahatsarany, ny faharetany mihoatra lavitra tsy azo ampitahina mihitsy araka ny fampianaran'ny filozofa arak'izay fanjerentsika azy teo ambony. Noho izany ry havana, ny fanantenana teo amin'ny Jiosy raha mifototra ny testamenta taloha izy dia tsy mba fanantenana ny antehitra tamin'ny azo boboka na amin'izay voafetra eto an-tany, fa amin'izay tsara indrindra sady marina no maharitra mandrakizay kosa. Ao amin'ny tete dia Andriamanitra mihitsy no manome ny teny fikasana na ny teny fampanantenana ho an'ny olona. Ary satria Andriamanitra marina sy mahatoky izy dia tsy maintsy tanteraka izay nampanantenainy. Satria Andriamanitra mandrakizay izy dia fiainana mandrakizay koa ny tanteraka amin'izay nampanantenainy rehetra. Ao amin'ny Genesis 7:7 ohatra, raha nambabo ny olombelona tsy ho isa ny vahoaka ny fanjakan'Andriamanitra intsony Satana, dia nampanantenainy Yahvé tamin'izay fotoan'izay fa handresy izany Satana zany sy hanrava ny fanjakany amin'ny alalan'ny taranaka ny vehivavy dia Jesosy Kristy izy. Ao amin'ny Genesis 2:12 dia nampanantena ny anaovana ny Abrahama sy ny taranany ho firenena lehibe ka ho fitahiana firenena rehetra ao amin'ny taranany Yahvé. Tanteraka tamin'ny fahafenony tao amin'ny Jesosy Kristy sy ny azo fijaliana zany, ka dia mba isan'izany taranaka miaina sy mandray ny fitahiana izay nampanantenana tamin'ny Abrahama zany koa isika rehetra. Izany teny fampanantenan'Andriamanitra zany no ny fitoran'ny fanantenan'ny olona, azo antoka izany, maharitra mandrakizay izany. Ny fiainan'ny mino na ny fiainan'ny olomarona ary dia mifototra sy arafitra ny fanantenana izay mibanjina mandrakariva an'Andriamanitra sy ny asany. Tsy mba mifototra amin'ny ho avy tsy fantatra na amin'ny nofinofy izay tsy fantatra amin'ny fahatanterahana zany, fa mifototra kosa amin'ny zavatra marina sy azo antoka ary maharitra mandrakizay. Azo lazaina hoe vaombola nakambana amin'ny fanantenana ny fahatokiana sy ny finoana. Fahatokiana na finoana izay ataon'Andriamanitra amin'ny ho avy manko ny fanantenana, tsy manana toerana eo anatrehan'izany ny kajikajy izay ataon'olombelona rehetra
jereo tsara nataon'ilay mpanan-karena adala zay voalaza ao amin'ny filazantsara araka ny lioka toko 12 nanana arena be nantenaina hiatoka ny fiainana maharitra ela tao amin'ny hoavy kanefa inona no seho tamin'iny fotoana zay nitsiriny ny fanantenana iny ihany no nahalasa nodimandry nanahafaty azy ka tsy nisy nilana azy zay zavatra nantenainy zao ry havana azo n'Andriamanitra foanana azo n'Andriamanitra sakanana tsy ho tanteraka ny planina zay kasain'olombelona hanorenany ny fanantenana io ambaran'ny salamo fa 4:7 ohatra mety ho hitantsika koa amin'ny Isaia 7:7 fa izao zay ampanantenain'Andriamanitra kosa zay teneniny satria Andriamanitra mahatoky sy marina izy dia tsy maintsy tanteraka izany tsy maintsy tanteraka ny planin'Andriamanitra sy izay kasainy tsy manakolazaina eo anatrehan'izany ary ny arena tsy manakolazaina eo anatrehan'izany zay veriny olona fahamarinany tsy manakolazaina eo anatrehan'izany zay everiny ho fahalalana ananany na fahendrenana voninahitra zay everiny fahananana na mety olovana ara-materiely zany na ara-pivavahana na ny taranaka ihany koa samy tsy misy manakolazaina amin'izany fa zay ambaran'Andriamanitra zay ampanantenain'Andriamanitra ihany zay no fototra sy tena izy satria mifototra amin'Andriamanitra sy ny asany ry havana ny fanantenany miny dia manafaka azy tokoa tamin'ny fanahiana sy ny fisalasalana rehetra zany tsy maintsy miaraka mandrakariva amin'ny fahatahorana azy koa anefa zany arak'izany dia azo lazaina hoe zay andrasana ampahanginana zay andrasana ampahatoniana zay andrasana ampahatokisana kanefa ampahatahorana n'Andriamanitra ihany koa ny fanantenana ambaram-paminany Isaia zany ao amin'ny toko 7:10 ny fahatsoany amin'ny fiainana dia tsy ny faharetana eo ampiandrasana izay ampanantenain'Andriamanitra rehefa tsy maharitra izay ampanantenain'Andriamanitra ny olona dia midika ho tsy finoana izany ny loza indrindra ho an'ny olona araka ny testamenta taloha ary havana zay efa nataon'Andriamanitra tamin'ny lasa izay ataony ankehitriny koa dia pirofo manamarina sy mampahazo atoka ny tsy maintsy anatanterahany zay nampanantenainy amin'ny hoavy Isaia 5:7 sy manaraka lasa voambolana eskatolojika arak'izany ny fanantenana koa izany koa no ampiasan'ny Paoly apôstôly azy arak'izay hitantsika azy ao amin'ny perikopantsika zay ho idirantsika rehefa aveo ary zany koa no mitondra antsika sahady andeha hijery ny fampianaran'ny Paoly apôstôly mahakasika an'izany fanantenana zany tsika araka ity perikopantsika ity ny Romanina 9:7 ka hatramin'ny 7:30 sy ny fanantenana milohan'ny idirantsika misimisy kokoa amin'ny perikopa zay voatondro ho anjarantsika ry havana dia tsara ny manamarika fa ny teolojia ny fanantenana araka ny testamenta vaovao dia mifototra tanteraka amin'ny fampianarana ny testamenta taloha momba izany ny testamenta vaovao rahatelo dia fahatanterahany zay nampanantenain'Andriamanitra rehetra tao amin'ny testamenta taloha ny testamenta vaovao koa nefa dia mbola manantena fiainana amin'ny fahafenoany araka an'Andriamanitra amin'ny hoavy ny fanantenana ary dia manana an'Andriamanitra na manana an Jesosy Kristy sy ny azo fijaliany mifototra amin'ny finoana sy ny fahatokisana ary ny fiandrasany zay ho tanterahany amin'ny fahafenoany amin'ny hoavy ao amin'ny Hebreo 1:12 zay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy ary ny finoana ny fahatokinany zavatra antenaina fanehoana ny zavatra tsy hita dia ampifandraisina amin'ny finoana sy ny fahatokina ihany koa ny fanantenana ary zay tsindrina amin'izany dia ny fahazoana antoka zay atolotr'Andriamanitra ny mino amin'ny hoavy ao amin'ny testamenta vaovao dia ny epistily soratan'i Paoly no ahitana betsaka indrindra ny voambolana hoe fanantenana amin'ireo taratasy fito zay tsy adiany manam-pahaizana hevitra fanosoratany ny Romanina, ny Korintianina 1 sy 2, Galatianina, ny Filipianina, ny Tesalonianina 2 sy ny Filemona dia miverina 5:20 zany ary ny 13 am'ireo dia hita avokoa ao amin'ny ity epistily soratan'i Paoly ho an'ny Romanina ity
arak'izany ry havana dia azo lazaina fa anisan'ny vaombolana anankiray zay manrafitra ny teolojia amin'ny Paoly ao amin'ity epistily an'ity ihany koa miaraka amin'ny hoe fahamarinana fanamarinana sy ny finoana ny hoe fanantenana zany hoe ny fanazavana ny teolojia ny azo fijaliana na ny asan'Andriamanitra zay notanterahany tao amin'i Jesosy Kristy sy ny azo fijaliana dia tsy vita ihany amin'ny fanazavana amin'ny vaombolana hoe fahamarinana na fanamarinana sy ny finoana fa tsy feno zany raha tsy azavaina miaraka amin'izany koa ny fanantenana. Marin'Andriamanitra noho izany tsy mba mivadika izy fa manan-tanteraka zay efa nampanantenainy tao amin'ny testamenta taloha ary tao amin'i Jesosy Kristy sy ny azo fijaliana no nanantanterahany izany. Raisy ny olona amin'ny finoana ny vokatry ny asany zay manantanteraka izany efa nampanantenainy izany. Tsy zany ihany fa zay efa nataon'Andriamanitra tao amin'i Jesosy Kristy sy ny azo fijaliana raha vao miresaka tsika ny hoe azo fijaliana ray Paoly no mampiasa azy dia ny fahafatesany sy ny fitsanganany tamin'ny maty zany dia pirofo mahazo antoka izay tsy maintsy ataon'Andriamanitra amin'ny mino ihany koa amin'ny ho avy. Fototra mampahazo antoka izay ho tanterahan'Andriamanitra amin'ny fahafinoana eo amin'ny fiainantsika amin'ny ho avy ny nahafatesany Jesosy Kristy sy ny nitsanganany tamin'ny maty. Tsy ho levona mandrakizay noho ny mahaotantsika isika fa ho foronon'Andriamanitra olom-baovao hiara-miaina aminy ao amin'ny toerana zay lazainy Jesosy hoe amboarina ho azy sy ho antsika mandrakizay. Izay ilay fanantenana mifototra amin'ny hazo fijaliana. Toy izany ry havana raha ohatra ka ampifandraisitsika ohatra ny fehin'ny teolojia amin'ny Paoly raha mahakasika hazo fijaliana izy. Tsy maintsy resahanao zany fanantenana ny amin'ny ho avy zany. Ny fampiombonana antsika tamin'i Jesosy nitsangana tamin'ny maty hiara-monina amin'ny novelona mandrakizay ao amin'ny lanitra zay fonenany. Izay no fototry ny mahazo antoka ny fanantenana miorina amin'ny hazo fijaliana ary tsy azosika sarana amin'ny fanazavana zany ny fanantenana. Arak'izay efa nambara teo ambony ry havana tahaka ny fampiasan'ny Efesiana azy ohatra na ny fampiasan'ny Kolosiana na epistily ho an'ny Hebreo na ny epistily soratan'ny Petera epistily voalohany. Ny fanantenana dia anambarana ny hoe izay antenaina angamba no mahadika azy kokoa na izay marina sy tsara lavitra ka andrasana amin'ny pahatokisana amin'ny ho avy raha ohatra ka azavaintsika amin'ny fehezanteny anankiray izany. Ao amin'ny ity Romanina toko 9:20 ka hatramin'ny 7:30 dia izay koa no ambarana. Tahak'izany nahitantsika azy eo amin'ny Galatiana toko 5:5 izay vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Fa izahay eo amin'ny fanahy sy noho ny finoana dia miandry ny fanantenan'ny fahamarinana. Ao amin'ity perikopaitsika ity dia mifantoka sy mamaha ny olana nisy vokatry ny elanelana nisy hitan'ny olo tsy mino teo amin'ny fiaimpiainan'ny olona mino ivelany na andavanandro sy izay zavatra tena marina ny ainan'ireo mino ireo tao anatiny i Paoly apôstôly. Nisy olana teo arak'izao fanazavantsika azy zao zay hita mason'ny olona teo amin'ny fiaimpiainan'ny mino ivelany, zany hoe zay hitan'ireo tsy mino teo amin'ny fiaimpiainan'ny mino ivelany dia toa tsy nahitany zay nampiavaka azy ireo manokana tamin'izy tsy mino. Eny to ratsy kokoa azy ny tory fiainana mandrakizay ohatra izy ireo kanefa maty ihany ny ara-ny fampijaliana sy ny fampahoriana samy hafa azy izay ny aina sy no heveriny ny fanampiavaka azy ireo tamin'ny tsy mino dia toa tsy nampiraika ny tsy mino zany, tsy nandresy lahatra azy, tsy nahavoasintona azy ireo mba hiompona tamin'izy mino. Ny finoany sy ny fitondran-tenany ary ny fiaimpiainany rehetra ny fanaraka taminaha kristianina azy azy dia vao maika nanenjehany tsy mino azy nampijaliany azy teo anatin'ny fiarahamonina zay nisy azy. Ahoana ny fahamarinany fitoriany sy ny fanambarany fa manana n'Andriamanitra tsy to sy vahoaka amin'ny fanjakan'Andriamanitra izy na zanak'izany Andriamanitra zany eo ambanin'ny fiahiny sy ny fikarakarany kanefa izao ny fiaimpiainany. Izay ilay fahitany tsy mino ny fiaimpiainan'ny mino ary natonga azy nanenjika azy ireo tamin'izay fotoan'izay. Dia ho fiatrehana n'izany fanenjehany tsy mino ny mino zany na ho fiatrehana izany fomba fijery zany na ho fahamaliana izany fanontaniana izany
ary fampiorenana tsara ihany koa ny mino ao anatin'izany fiaimpenana nisy azy reo zany no nanaovan'i Paoly izao fampianarana izao. Araka nefa nambarantsika teo ambony, satria voambolana eskatolojika ity dia nampahana oriny tamin'izany fomba fijery eskatolojika izany ny fampianarany. Araka amin'ny Paoly ary havana, vanim-potoana farany zao, vanim-potoan'ny eskatolojia misy antsika hatreo amin'i Jesosy Kristy sy ny azo fijaliany zao. Miaina eo anelanelan'ny efa fahatongava amin'ny fanjakan'Andriamanitra sy ny mbola iavian'izany amin'ny fahafenony ny mino. Dia ilay fiaviany izay hanatanteraka amin'ny fahafenony izany fanjakana izany. Izay efa nataon'Andriamanitra ho azy ireo tao amin'i Jesosy Kristy sy ny azo fijaliany, ary ny efa nanomezany azy ireo ny fanahy masina, no mahatonga azy ireo hiaina amin'izany fanjakan'Andriamanitra izay efa miorina eto an-tany izany. Io lay zavatra tena misy tao anatin'ny fiainany mino ko anahatonga azy ho amin'ny fiaim-piainany, na dia hafa aza no ny fijeriny tsy mino azy. Na dia tsy naman'izao tontolo izao intsony aza izy ireo amin'izany, dia mbola eto amin'izao tontolo izao. Hoy Jesosy ao amin'ny Jaona 7:17 ka hatramin'ny 7:20. Zany hoe mbola eto amin'izao tontolo izao izy ireo, ny dikan'izany mbola misy azy ny rafitra sy ny fiaim-piainana izao tontolo izao, izay baikony ny fanjakan'ny ota sy ny fahafatesana ary ny devoly. Na dia efa mizotra ao amin'ny fandringanana tsikelikely aza izany izao tontolo izao sy ny ota ary ny devoly zany. Mbola eo izy, satria hoy Jesosy hoe tsy ampiala azy ao anatin'izany zao tontolo izao zany Jesosy, kanefa tsy naman'izany izy. Mbola miatrika ady, miatrika fampahoriana, miatrika fampijaliana ataon'ireo fahavalon'ireo arak'izany izy. Le fahavalony izao tontolo izao, ny ota, ny fahafatesana ary ny devoly. Raha ny soratra masina no milaza azy, mierona toy ny liona tanora izy ireo, satria efa manao tsipaka ny mialaina noho ny fanatonany ny fahatanterahany ny fanjakan'Andriamanitra. Ny hoe fahatanterahany fanjakan'Andriamanitra fahalevonany ireo fahavalo ireo tanteraka. Amin'izany toerana misy ny mino zany, dia hoariny amin'ny zaza ao ankibon-dreniny efa madiva ho teraka ny mino. Ny zaza ao ankibon-dreniny efa madiva ho teraka dia efa olombelona, kanefa miandro ny fotoana foy izay hahavelomany na iterahana azy olombelona haritanteraka. Ny zaza zay nitorotoroana ao ankibon-dreniny dia tsy maintsy hateraka rehefa tonga fotoana voatendry amin'izany. Misy fanazavana momba ny fanantenany zany. Amin'ny vanim-potoana fihetsenjaza, ny reny mahafantatra an'izany rehetra. Amin'ny vanim-potoana fihetsenjaza ao ankibon-dreny, dia mangiry firy sy manahitaina tanteraka ny reny. Ary inona fa tahaka izany koa ilay zaza ao ankibo, misedra fahasarotana samihafa izy, satria ao amin'ny tontolo anankiray ho amin'ny tontolo anankiray vaovao. Fa rehefa tonga kosa ny andro havelomany, na ny reniny na ny zanany, dia tsy mandray intsony zany fanaintainana sy fahoriana zany, tsy misedra intsony zany olana maro samihafa zany. Ampiasaina ho ateny ao anatin'ity perikopantsika ity izany. Izany kisary zany no hanamarinan'ny Paoly ny fampianarany tamin'ny alalan'ny fampiraisana ny mino tamin'i Jesosy Kristy sy ny azo fijaliany tao amin'ny batisy, no nanorotoronana azy tao ankibon'ny fiangonana. Mandra-piavin'i Jesosy fandrony, dia veriny Paoly fa toy izany zaza mbola ao anatin'ny kibon-dreniny izany ny mino, na dia efa manakaiky azy ny fotoana iterahana azy. Efa olom-baovao ny fanjakan'Andriamanitra izy, kanefa andala ny fantanterahana amin'izany amin'ny fahafenony ihany koa, tahaka an'ilay zaza madiva ho teraka. Ny fahasarotana, ny fahoriana, ny fijaliana izay mianjady aminy azy, dia toy ny fanaintainana sy ny fahasarotana samihafa izay mahazo lay reny sy mahazo lay zaza amin'ny fotoan'ny fihetsen-jaza ao ankibon-dreniny ihany. Filazantsara ho an'ny mino azy zany ry havana, satria fanamarana
fanambarana na famantarany fahatomorany tena fahavelomana ka tsy andrenesana intsony mandrakizay ny fanaintainana sy ny fahafoanany fahasarotana samihafa. Efa nambarantsika teo ambony ny fifamatoran'ny famonjena sy ny fanantenana. Ny perikopantsika ary dia milaza fa ho amin'ny fanantenana na monjena ny mino. Ny Romanina 5:4. Efa nambarantsika teo ambony koa fa azo adika hoe zay antenaina ny fanantenana. Ny fanjakan'Andriamanitra amin'ny fahafenoany zay ho tanterahany amin'ny ho avy no tondroina ny hoe zay antenaina na ny fanantenana. Ny hoe namonjena ny mino kosa dia manondro ny asa famonjena zay efa nataony feno tao amin'ny olona tao amin'ny Jesosy Kristy sy ny azo fijaliany. Raha dika tsotra zany ity perikopantsika ity dia zao nambarana. Ny antony sy izay kendren'Andriamanitra tamina naovany ny asa fanavotana na ny famonjenantsika tao amin'ny Jesosy Kristy sy ny azo fijaliana dia tsy hafa fa ny hiainantsika mino amin'ny fahafenoany sy amin'ny fataterahany ao amin'ny fanjakany ny fiainana mandrakizay, ny fiainana mandrakizay le fiainana araka an'Andriamanitra. Ny efa nataony tao amin'ny Jesosy Kristy sy ny azo fijaliany koa, izay no fototra sy pirofo mampahazo antoka ny tsy maintsy hanatanterahany amin'ny fahafenoany izany fanjakany zany amin'ny ho avy, ka hiainantsika mino izany amin'ny fahafenoany lavitra ireo fahoriana fampijaliana samihafa na fangirifirina zay voaresaka teo ambony. Jesosy Kristy dia nijaly nomboana teo amin'ny hazo fijaliana, maty ary nalevina kanefa nitsangana tamin'ny maty, satria nampiraisina tamin'izany tao amin'ny batisany mino. Noho izany ry havana, ny fijaliany sy ny fahoriany vokatry ny fanenjehana azy noho ny mahakristiana azy eto amin'izao tontolo izao dia tsy hafa fa sady fiombonany no pirofony zany fitondrany ao amin'ny fiaimpiainany sy fiariariana ary sehony zany firaisany amin'ny Jesosy Kristy sy ny fijaliany izany koa. Fa hoy ihany Paoly apôstôly zay efa nampiraisina tamin'ny fahafatesany sy ny tamin'ny fijaliany sy ny fahafatesany ka maharitra amin'izany dia tsy maintsy iray aminy koa amin'ny fitsanganana, arak'izay ambarany ao amin'ny Romanina 5:5. Pirofo manamariny zany ry havana ny efa nanomeziny atsika ny fanahiny masina. Izany teny zany no mitondra fanantenana. Voalaza ao anatin'izany ny tsy maintsy hanatanteran'Andriamanitra izany efa nampanantenainy izany koa. Raha lazaina amin'ny teny hafa ary kristianina malala dia ny fitsanganany tena amin'ny maty amin'ny andro zay avian'i Jesosy Kristy hitondra amin'ny fahafenoany ny fanjakany no tondroina hoe fanantenana eto. Azavainy Paoly amin'ny Tsipriany moa zany ao amin'ny epistily voalohany soratany ho an'ny fiangonana tany Korinto 5:12 sy manaraka. Kristy Jesosy no santatra zay efa nodomandry amin'ny fitsanganany tena amin'ny maty. Satria natsangana tamin'ny maty Kristy dia tsy maintsy hatsangana amin'ny maty koa ny mino rehetra zay nampiraisina taminy ary aina amin'ny fahafenoany ny fiainana mandrakizay. Zao no ambarany ao amin'ny Tesalonianina voalohany 4:17-17. Fa tsy tianay tsy ho fantatra reo rahalahy ny amin'izay nodomandry mba tsy lahelovana tahaka ny sasany zay tsy manana fanantenana, fa raha inontsika fa efa maty sady efa nitsangana indray Jesosy Kristy dia toy izany koa no hitondran'Andriamanitra zay efa nodomandry tao amin'ny Jesosy Kristy sy ny iaraka aminy. Asika vakina ihany koa ny Korintianina 2:5-9. Somary fihezitra kely ny fijaliana sy ny fahoriana zay mahazo ny mino eto amin'izao tontolo izao dia iaina noho ny fiombonany hazo fijaliana amin'ny Jesosy Kristy. Fa ny fiombonany amin'ny Jesosy Kristy nitsangana tamin'ny maty ihany koa no loharano sy fototra ny fanantenany ny hahavelomany mandrakizay ao amin'ny Jesosy Kristy ihany koa. Raha fehesika ary ny fampianarana dia tahak'izao zany ry havana. Marina sy azo antoka ny fanantenana araka an'Andriamanitra. Noho izany
na manahoana na manahoana ny fahoriana izay aina mino noho ny mahakristianina azy amin'izao andro ankehitriny izao dia tsy tokony hoarina amin'ny voninahitra izay ho avy izay aseho aminy izany. Ambarina n'ity perikopintsika ity eo amin'ny 9:20 izany. Ny kristianina marina rehetra ary, ny kristianina marina rehetra ary, na raha lazaina amin'ny teny hafa ihany koa ny zanaky ny fifoazana, dia tokony hiteny amin'ny pitokisana sy fanantenana tahaka amin'ny Paoly apôstôly manao hoe ary tsy ketraka izahay fa na dia mialevina aza ny toetra ivelany dia avaozina isan'andro kosa ny toetra anatiny, fa ny fahorinay maivana izay vetivety foana dia mainka miasa fatratra indrindra ka mahatanteraka amin'ny voninahitra mavesatra maharitra mandrakizay ho anay, raha tsy mijery ny hita izahay fa ny tsy hita. Fa ny hita dia ho vetivety foana, fa ny tsy hita no haharitra mandrakizay. Kortianina 2:4 ny 9:20 ka hatramin'ny 7:10. Ny voninahitra mavesatra amin'ny ho avy no fanantenany mino, ary ny hananany zany no namonjena azy tao amin'i Jesosy Kristy sy ny azo fijaliana. Ry havana, fiteny mandrakariva rentsika eo anivon'ny fiangonana ny hoe zay maharitra hatramin'ny farany no hovonjena. Tenin' Jesosy eo amin'ny Matio 10:22 zany. Ny fanantenana azo antoka noho ny fifotorany sy fibanjinany an'Andriamanitra na fibanjinany an'i Kristy Jesosy sy ny asany no miazona ny mino haharitra hatramin'ny farany. Tsy misy zavatra hafa izay tokony hiazona azy hatramin'ny farany ka hamonjena azy afa-tsy izany fibanjinany an'Andriamanitra na Jesosy sy ny asany tao amin'ny azo fijaliana izany. Izany no mampitoetra azy mandrakariva ao amin'ny Kristy. Izany no tsy mampiala azy amin'ny fitiavany na manahoana fahasarotry ny lalana izay diaviny na ny asa fanimpony, na manahoana fahamafisany fanenjehana samihafa na fampahoriana miatra aminy, dia tsy mampiova azy zany rehetrarehetra zany, satria mifototra sy miorina ao amin'Andriamanitra ilay marina sy mahatoky ary maharitra mandrakizay ny fanantenany. Ny tsy mpamanana zany fanantenany zany dia mampiondrika ny tenany, tsy alala fiainana afa-tsy izay eto amin'ity izao tontolo izao ity ihany. Ary raha izay no mahazo ny olona dia izao manjary mampanaonao fahatanana foana azy mihitsy zany. Eny, mety mahatonga azy handrombaka izay eny an-tanany hafa amin'ny tsy fahamarinana sy ny fahalovana na amin'ny terisetra samy hafa koa azy, na dia ao amin'ny fiangonana aza dia mety ho hita zany. Aoka ro isan'ny izay lehibe sy handrafitra sy handahatra ny fiaimpenantsika sy ny fitondrantenantsika, hitarika antsika amin'ny asa fanompoana izay ataontsika rehetra, ny fanantenana izay mibanjina sy mifototra mandrakariva amin'Andriamanitra. Ny fiainana amin'izany fanantenana izany eny no hanamarika manokana hampiavaka ny zanaky ny fifoazana, hampiavaka azy eo amin'ny asa fanompoana sy ny fiaimpenany rehetra eo anatin'ny fiarahamonina izay misy azy. Amen. Mbola hivavaka isika rehetra. Zotranao izay ry Andriamanitra ray zanaka sy fanamasina, noho ny fanambaranao taminay androany fa Andriamanitra marina, mahatoky ary Andriamanitra mandrakizay ianao. Andriamanitra manambara aminay ny teny fampanantenanao mandrakariva ianao. Mampianaranay mba hifototra, hiazona ary hino atoky izany tany fampanantenanao izany, satria izany no tena azo antoka, izany no maharitra mandrakizay, izany no tena mahatonga anay hiaina amin'ny fahafenony amin'ny tsara indrindra, dia ny tsara araka anao, satria fiainana araka anao no hiainanay rehefa mahatratra izay nampanantenaina anay izahay. Dia tario amin'ny fanahinao amin'ny alalan'izany fanantenana izany izay mandrakariva, amin'ny lalana izay hitondranao anay makao aminao Jesosy, sy ny toerana izay nampanantenainao ihany koa fanamboarinao ho anao sy ho anay. Dia ho sambatra mandrakizay
ao aminao izahay. Dia izay fantatro fa mahasoa ny tena sy mifanahinay ary tanterao aminay amin'ny anaranao Jesosy Kristy manankira evan'i Nazareta. Misaotra Jesosy eo. Amen.